sokafan'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Aleloia! Ary ho mpandresy, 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 mpandresy hatramin'ny farany amin'izay ianao. Amen na dia izany rahalahy sy anabavy. Petera koa dia nitory ny fibebahana be. Simona, Simona mpanao ody, any amin'ny Asan'ny Apôstôly toko fahavalo, andininy 18, hitantsika, andininy 24, dia resy lahatra Simona mpanao ody, satria nahita ny mpianatra, ny Apôstôly, nametrahan'ny Apôstôly tanana ny olona dia nidina ny Fanahy Masina. Mibebaka ny olona, toy izy ny tenin'i Simona mpanao ody. Meo azy izany fahefana izany, mba te-hanao an'izany koa aho. Rahalahy sy anabavy ô, ny fahefana omen'Andriamanitra ny olona mibebaka ihany. Raha tianao androany, vehivavy mahery ianao, lehilahy mahery ianao, mibebaha! Haleloia! Dia niteny Simona Petera, Vereza mbamin'ny volanao izy. Ataonao va hoy izy fa azo vidim-bola ny fahasoavan'Andriamanitra? Rahalahy sy anabavy ô, tsy azo vidim-bola ny fahasoavan'Andriamanitra omena anao. Io place misy anao io sarobidy io. Io toerana misy anao io sarobidy io. Jereo anie ry havana e, fa nivavaka ianao ho an'ny zanakao, sitrana ny zanakao. Manana olana ianao mivavaka mivaha izany. Manatrika aina ianao mivavaka mpanesy mpanesy hatrany. Sarobidy ny misy anao. Tompon-kely no akaikinao fa misy matory, aza matory hoe. Za ve dia tory teny ampatory? Tsy ampikafezako ireo. Mandehana mankany amiko. Ao amiko ao misy vovo-kafe tsara be. Za mihitsy no manao azy. Ataoko mahery be mihitsy. Miala tsiny tompoko azafady. Hey! Mahereza! Atantanao ny vavanao dia vokisana soa ianao. Amen ry zanala sy anabavy. Haleloia! Paoly, Paoly Apôstôly lehibe, Apôstôlin'i Jesosy Kristy, nampiasain'Andriamanitra toy ny fibebahana. Aleloia! Asan'ny Apôstôly toko faha-20, andininy faha-21. Hitia tenin'Andriamanitra isika. Asa 20 a, andininy faha-21. Mivaky toy izao ny tenin'Andriamanitra, Ary nijoroako ho vavolombelona tany amin'ny Jiosy sy ny Grika koa ny fibebahana amin'Andriamanitra sy ny finoana an'i Jesosy Kristy Tompontsika, ary ankehitriny, indro, terem-panahy hankany Jerosalema aho, nefa tsy fantatro izay hanjo ahy. Haleloia! Paoly, mpanompon'Andriamanitra lehibe indrindra, avo lenta, tsy sakam-paoly, feno fahasoavan'Andriamanitra, fa i Paoly tany Jerosalema, tany Samaria, tany amin'ny Jentilisa, tany Korinto, tany Roma, dia nitory ny fibebahana, ary Paoly dia vavolombelona izany, ka niteny izy manao hoe, Izaho Paoly, vavolombelona, fa mila toriana amin'ny filazantsara amin'ny fibebahana. Deraina ny Tompo rahalahy sy anabavy. Deraina ny Tompo rahalahy sy anabavy a. Nirahan'Andriamanitra tany Korinto Paoly. Rahan'Andriamanitra eto avy Antanamanga koa androany. Tsy mampaninona ahy na dia rika eto nefa fa hitory ny marina aminareo aho. Fa zava-dehibe ny fibebahana. Ho avy tsy ho ela Jesosy Kristy. Ho avy tsy ho ela ny fahafatesana. Indray mandeha za vao tsy ela izay mivady izay dia mianaka naka rivotra kely aho tany amin'ny faritr'i Manakara. Nandeha masinina izahay. Mahafinaritra be ny mandeha masinina. Sady izay masinina tsara tarehy. Dia ao anaty masinina ao ianao dia Haleloia! Misaotra Tompo ô! Taingina an'ity masinina tsara tarehy ity. Pam! Tsara izany, fa ny Fanahy Masina manery anao mitsangana, mitoriteny, mibebaha. Rehefa tonga teo toerana izahay, nijanona tany masinina namaky fiangonana kely anankiray izay tsy lavitra an'io lalamby io. Nampandrosoina ilay pasteur. Mandroso pasteur, tonga soa aty aminay. Arahabaina, arahabaina tonga soa nareo. Zao pasteur, ianao mitory teny, tory teny ianao, tory teny ianao. Tory fibebahana aho, satria izany mission ampanaovin'Andriamanitra anay, ary tsy maintsy manefa ny adidinay izahay. Tianay ianao, tsy ho any amin'ny helo, tsy tiana tianay ianao, tsy ho very ny fanahinao, fa ianao tianay ho any an-danitra. Tsy tianay ho any amin'ny helo ianao, tsy tianay ho very ny fanahinao, fa tianay ianao handova fiainana mandrakizay. Vita ny toriteny, nanatona ahy dia hanambady anankiray. Salama tsara, tsy manin tsy maninona. Pasitera hoy izy, efa tena nanatrika ahy dia. Fa iny toriteny iny pasitera, angamba ny fiainako ahy. Angamba ny fiainako ao tsara ahy. Toy izay mantsy azy. Mahereza! Misy anankiray koa be kibo, marary be kibo be zay izy. Za koa pasteur, inona ny navoanao, mpino manao tontolo fivoriana, tsy mamaky baiboly, manao tsirambina fanoloran-tena. Ankohonana, ambara izany! Ambara izany! Tsy mivavaka maraina, tsy manolo-tena, tsy mamaky baiboly, tsy mandoa fahafolonkarena, ho an'ny fahafolonkarena, mibebaha amin'izany. Mibebaha amin'izany! Raha mikasika anao izany tenin'Andriamanitra izany, misaora an'Andriamanitra ianao. Aleloia. Tsara tonga eto tsy hanafosafo anao, tsy hanambitamby anao, tsy mampaninona ahy mandeha tongotra miala eto aho mankany Ambatofotsy gara, fa tsy hanome frais ahy ianao. Za manana tongotra anankiroa. Aleloia. Za koa tsy mitady an'izany. Fa tadiaviko izao, ianao mihavana amin'Andriamanitra, ianao mibebaka, mifona amin'i Jesosy, aleo ho any hidina aminao ny fahasoavan'i Jesosy Kristy. Amen izany lazaina Ray. Paika tamin'ny 8 alina, za mbola ao am-pisakafoanana sy mianakavy kely. Pasteur, Pasteur, andao, marary mafy, marary mafy, marary mafy. Tsy tena mino. Iza marary mafy? Marary mafy mamanay, marary mafy mamanay. Lasa. Tonga ao an-trano. Vaky ny varavarana. Olona mitsitra be ny hitako eo amin'ny vara eo amin'ny fandriana ambadiny ambany. Sera! Sera! Tsapaiko ny trefo. Mangatsiaka ny vava. Tsapaiko ny fony. Tsy mitefy intsony ny fony. Eo ilay zazakely. Mamanay. Mama. Za amin'io mihoatra ny foko. Tomany aho. Maty dia namaly i Jesosy. Jesosy ô, nihaino an'ilay toriteny fibebahana ve? Za mitsotra anao androany, tsy maty ianao. Tsy maty ianao, fa ity toriteny ity hanova anao ho vehivavy mahery, lehilahy mahery, hovay ny fomba fanompoana ho an'i Jesosy. Amen! Maty ilay anabavy, nampahery an'ireto zanany ireto aho. Mahereza fa maty mamanareo aho. Tomany amizay, tomany amizay, taitra amizay sera, neny maty le sera. Teo zao ny fianakaviana. Saotra pasitera, mitondra le hafatra hozy izy. Fa tsaroanay, tsaroanay, fa iny hafatra iny, iny tenin'Andriamanitra iny, kasika ny fibebahana iny, hanova anay, ary hahatonga anay handova fiainana mandrakizay. Haleloia! Teneno Tompo lazaina vavy a. Ataovy mafy ny haleloiantsika. Ampalelovina ianao satria tian'Andriamanitra hibebaka. Toriteny ambara aminao mety tsy mahafaly anao, mety mampalahelo anao, fa mampibebaka anao izany. Mialahelo araka an'Andriamanitra dia miasa fibebahana tsy takatry ny saina teo amin'ny fiainanao. Mety malahelo ianao, mety marary ianao, mety voadona ianao, ao anatin'izany mibebaka ianao. Amen! Korintiana faharoa toko fahafito andininy fahavalo misy an'izany tenin'Andriamanitra izany, ny ran'Andriamanitra tany Korinto Paoly. Ny pasitera mampihavana olona amin'Andriamanitra. Korintiana faharoa toko fahadimy andininy 19. Jakoba mpitory ny fibebahana. Aleloia! Aleloia! Jakoba toko fahadimy andininy faha-19 Mamonjy fanahy tsy ho very ny fibebahana. Aleloia! Manoro lalana ho amin'ny fibebahana. Deraina ny Tompony amin'izany lazaina vavy. Andriamanitra mandidy ny olona rehetra hibebaka. Ny didin'Andriamanitra tsy hoe didim-pitiavana fotsiny. Tsy maintsy mifankatia ianareo fa didin'Andriamanitra dia fibebahana. Asan'ny Apostoly toko 17 andininy faha-30 misy an'izany. Mitaona anao hibebaka. Haleloia! Deraina ny Tompo lazaina vavy. Iza no tena nahatsapa hoe namindra fo teo aminy Andriamanitra? Ha? Ny famindram-pon'ny Tompo tsy voavidinao vola. Important be ao amin'ny fiainanao. Jereo ny fiarovan'Andriamanitra anao hoe nandeha bus ianao, saika voafoan'ilay camion. Ha? Nianjera teny ambony lavarangana ianao fa tazomin'ny tanan'Andriamanitra dia tsy nianjera ianao. Aleloia! Narary ianao fa vavaka dia sitrana ianao satria namindra fo taminao Andriamanitra. Indray mandeha avy any ville. Dia nandeha somary hariva hody, nitondra moto aho. Za rehefa ao anaty casque dia mivavaka foana. Aleloia, casque moa fumé. Dia tiako le iray ihany dia dia mivavaka aho. Vavaka ho an'ny ankohonako, vavaka ho an'ny fiainako. Hitanao a, le mankany Antsefa iny, Antsefa fonja miakatra ohatr'izao, dia misy virage ao, dia fitsangatsanganana eo. Teo amin'izay aho, niditra tao amin'ny virage ao aho tokotokony tamin'ny 6:30 maizina. Nisy camion, nisy taxi-brousse ary nisy quatre-quatre ny raha ny defoly aho dia passe mandraka misy taxi-brousse ao tonga dia any amiko. Fa andeha an'io quatre-quatre io aho 100 l'heure, 90 is l'heure. Za amin'io aho tsy hitako intsony izay atao fa ny nataoko aho Jesosy sisa dia nakipiko ny masoko hoe maty aho ve Jesosy, maty aho ve Tompo. Izao ny zavatra nisy an, eny fotsiny iny tamin'ny sofiko aho coup de frein ilay quatre-quatre. Zay fotsiny eny zay. Tsy hitako intsony izay atao. Fa zavatra tsapako ry havana, ny tanan'Andriamanitra miaro ahy, tanan'Andriamanitra momba ahy, tsy voakasika na kely aza. Tsara daholo ny tômôbila ka na mety tsiny anie sôfera katakatana, sôfera adala, tsy mahay code de la route, tena tahaka an'izao. Fa reo nitabataba teo, tsanina teo, fa za velomiko ny moto dia nitomany. Tomany aho, gaga daholo ny tao an-trano. Maninona mivody be masonao? Za hoa resy lahatra fa mamindra fo amiko Andriamanitra. Tena tia ahy Andriamanitra. Rahalahy sy anabavy aho, tsy ho very zany ianao. Ary ianao io a, ho any an-danitra ianao. Aza kivikivy zany, aza ketraketraka zany, fa androany mibebaha, raha misy atsirambina, raha misy kitoto, mifona Tompo, tsy hanenina an'izany tsony aho, tsy hanao an'izany tsony aho, ao vaozy indray aho, amparo indray aho, manomboka androany, ho ambarin'i Jesosy indray ianao. Haleloia! Deraina ny Tompony amin'izany. Aleloia! Mihazakazaka isika. Romana toko faharoa andininy fahefatra, Ny fahari-pon'Andriamanitra dia mitondra antsika hibebaka. Izany ny fahari-pon'Andriamanitra. Faly Andriamanitra rehefa misy mpanota mibebaka. Iza androany no te hampifaly an'Andriamanitra? Atsangano ny tananareo tompoko azafady. Azo atao ny mampifaly filoham-pirenena dia mahazo mahazo dokadoka ianao ary mety mahazo vola ianao fa mandalo an'izany. Azo atao ny mampifaly ny vadinao, falifaly ny vadinao, misaotra akia dada, misaotra akia neny a, tsara be ny laoka androany, tena matsiro, tena faly mihitsy aho, mahay mikarakara mihitsy ndry, tena faly akia malalako a. Fa zay no aza marina aminao, fa androany raha mibebaka ianao, faly Andriamanitra ry havana. Ary rehefa Andriamanitra mifaly ahy, omen'Andriamanitra anao daholo izay tavy olana sy anabavy. Misokatra aminao ny lanitra rehefa faly Andriamanitra. Aleloia! Le zanaka adala, Lioka 15, andininy fahafito ka hatramin'ny fahafolo, nampifaly an'Andriamanitra, nampifaly ny Rainy le zanaka adala. Hoy le zanaka adala manao hoe, Andeha aho hiainga, fa tsy mendrika atao hoe zanaka zanakao intsony aho fa atao mpanomponao aho. Any amin'ny raiko izao misy sakafo be, miadana daholo ny mpanompo, za aty mijaly fa dilalovana, mihinana tsy fihinana, anana tsy nohanina. Misy zanak'Andriamanitra ry havana, tena mikorosy faha, potika ny fiainany, potika ny fiainam-bolany, tena mitsorovovy amin'ny tany. Fa za no aza marina aminao androany, fa raha miverina amin'Andriamanitra ianao, mibebaka ianao, ho resy indray ianao. Iza no mihaino an'izany? Mbola teny alavitra koa ilay zanak'adala dia fantatry ny rainy iny ilay zanako. Fantatr'Andriamanitra ianao e. Vao manao dia ianao, ianao manomboka androany dia hiova. Iza vao nahefa manomboka androany? Haleloia! Ny vady malalako tsy mitabataba anao intsony aho manomboka androany. Hanao teny malefaka sy teny mpihavana aminao amin'izay aho. Tsy hiady amin'ny rahavavy intsony aho. Androany aho nisy rahalahy zay nanatona anah. Pasteur! Mifona Pasteur! Fona Pasteur! Fa nanao tsy mety aho. Zaho mamela anao dia ho tahin'Andriamanitra ianao. Aleloia! Zava-dehibe ny fifonana. Faly Andriamanitra rehefa misy mpanota anankiray mibebaka. Faly ny lanitra.